Je vois tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Batimax. Une remise à la caisse jusqu'à 15% dans tous nos magasins. Et 20% sur tous les carreaux. Batimax, la qualité au meilleur prix. Monte plus, mi sentirun maro su saftianan. Matez atoll la manul chanau ijeu entana azwant kasi murendinja waman tolondulé galvabak tuilsiam am lux refizetiavanoaz. Matez atoll wamni fanurenana mar chasi matez am vidin tenanra. Enrobé d'un fin chocolat, Bonobon, rempli d'émotions. La camisie est nazulaï, c'est un peu plus si je vois rire, vous m'avez dit que vous avez la situation de couvert. Donc, à ce sujet, on a tout mis pour parler en bobo, c'est un mini fait à la tchad du nid. On a fait un awash, on a la kaizani, à chamis parani, c'est toi, je vais voter en bobo. Fanomanana ny fifidianana tafapetraka ihany ny basket fond, tafimbola iraisana anampian'ireo firenena sy rafitra iraisam-pirenena an'i Madagasikara. Ireo tapitrisa euro avy no arotsaky ny vondrona eropeanina sy Frantsa, isan'ny nilaza andray anjara ihany koa i Allemagne. Nahazo fahafahana vonjimaika ho maly ialina hitsaboto ireo sinata dia jeneraly mpisolotoerana ao amin'ny mpinatrisa. Vola tsy fantatra mazava atreto ny vesatra hiampangana azy ampiatra ny servisy minimum kosa ny mpiasan'ny mpinapisa manao tapa-kevitra ny hiverina amin'ny famondranana omby mankany ivelandray ny fanjakana ankehitriny rehefa nampitsahatra izany nanomboka ny volana janoary sy ambin'ny folo sy roa arivo vao tonga teo amin'ny fitondrana ny filoha fa hoe ampirongatra ny alatr'omby. Misy ny fankakevitra manoloana izay fandrahoana omby izay ho atao any amin'ny faritra Anosy sy Androy. Mitohihatra any kosa ny hetsika ilay zasiobak karakarain'ny kanasaitra events ho an'ireo tanora hiatrika ny fanadinam-panjakana bakaloria. Afa-po avokoa ireo tonga nanatrika ny koro any androany, marobe ny paikady sy torolalana voaray. Manambana ny ampiato vonjimaika ny fampiasana tambazotra an-tserasera mandritra ny fotoana voafetra ny fanjakana frantsay manoloana ny firongatry ny fihetsiketsehana ny fandray amin'ny nahafatesany nahay. Idirantsika avy hatrany ary ny antsipiriam-baovao. Ho ady hevitra indray ny mahakasika ny mety tsy isianana isian'ny fifiarana filoham-pirenena manoloana ireo resaka tsy mampitovy hevitra ny mpanao politika tahaka ny tokony ikitihana ny lalàna momba ny fifidianana. Eo ihany koa ny mahakasika ny ara-dalàna ny valim-pifidianana ivoaka aorian'izay manoloana ny fahazovan'ny fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpifidy. Tsy maintsy isy ny korontana ho hitaberana Andriamanantsoa raha mikiry iroso amin'ny fifidianana ny fitondrany ny CRN izay mirona kokoa any amin'ny fametrahana tetezanisa anatin'ny roa ambin'ny folo volana anomezana fahefana feno'ny prime ministra antany anamboarana ireo tsy mety rehetra eto amin'ny firenena. Ho an'ireo antoko politika hafa kosa dia tsy misy afa-tsy ny fifidianana no ahafahana manala ny fahefana eo ampelantanan'ny mpitondra ankehitriny ka tokony anatanterahana izany na dia eo aza ny mahambany tapa ndraisana anjara amin'ny fifidianana. Indra tahiry sy jirimirina tekaleo. Ny herinandro ho avy io no hiandrasana ny amoahan'ny governementa ny daty anatanterahana ny fifidianana miainga avy amin'ny sosokevitry ny CENI. Na dia nanambara izany prime ministra fa ao anatin'ny fanajanany fepotoana ny governementa amin'izao tsy mbola nanomezana daty izao miaraka amin'ny fiantsoana mpifidy dia efa hitataratra ny tsy fahavononany ampisy ny fifidianana hoy ireo mpanao politika sasany. Misy amin'ireo avy amin'ny hery fanoerana no tsy maika ihany koa amin'ny irosoana amin'izay fifidianana izay indrindra malohany izao savorivora andalovany raharaham-pirenena ankehitriny izao. Nambara ny taberana Andriamanantsoa fa hitarika korontana aoriany fifidianana raha toa mikiry anatanteraka izany mialohan'ny fanovana ireo rafitra sy lalàna feny fifidianana ny fitondrana ankehitriny.
raha ikiry momba resaka fividana zany de roa taketo sy maso any Madagasikara zany o crise ndray amizao fa raha zany satria miatiava ty ampanosy de mitako hoe amboara aloha ny code électoral ny lalao ingana ka raha vo misy silany eo zany de nangalatra de avy amindray ny rotaka de inona ny vokatriny zany miray feo amin'ireo ametraka tetezamita ny CRN fitondrana izay raha ny fanazavan'ny filohany de tsy ohatry ny rombin'ny folovolany roa 12 mois ne vita zany 12 mois zany vita raha hiasa eo gouvernement tana petsaka eo fa ny premisy zany tena plein pouvoir ary zay gouvernement mipetraka eo sy mahazo milasaka fifidanana zay ipetraka daholo izy ny anaministy sy masaka milasaka na ny premisy sy masaka milatsaka na DG nitendrena izy sy masaka milatsaka amin'ny fifidanana disondro mpanao politika sasany tanteraka io fikasana ametraka tetezamita mialohan'ny hosoana amin'ny fifidianana io ho an'ny antoko tsara tahafina dia tsy misy afa-tsy ny fanaovana fifidianana ihany no fomba farany hahafahana maka ny fahefana eo ampelatana ny filoa amperinasa ankehitriny finiavana no tsy misy satria mbola manana fotoana tsara andrafitra mpanao lalàna hitondrana fanitsiana amin'ny lalàm-pifidianana nambaran'ny paraina Auguste fa tsy vao tamin'ity fifidianana ity no ambany tahaka io ny tapy soratana anarana ao anaty lisitra fa raha zaho manokana sy tiako nanao tetezamita satria izao ny tena moment favorable ampiovan'io fitondrana raha omenao 2 ans koa io dia anahiragna eny ohatra anasa angamba ny hoanareo zay hoe ny liste sy feno tsara ny taux de participation ambany aka fa izay foana ngay io e zay foana tankasika sy magnapoatra manamboatra lalàgna hoe ohatra ny pays sosany ohatra ny Belgika regny dia obligatoire ny vote de sy misy zay eo ihany de zay eo ny mifidy fa de ny fandriana fotsiny de mba ho maro ihany gnandray andraikitra amle andray zara ame fifidanany marina aloha zany satria na ny liste io zaony 13,500,000 zany nitseritreretiny ny staty nefa de io izy moa de 10 million ihany malona ny ametrahana ny teteza mihita sy hiatrehana ny fifidianana dia mbola baraingo maro no tsy hahazona valom-panontaniana hatramin'izao mahakasika ireo safidy roa ireo voalohany mety ho avy ny firenena raha jereny ireo taona rehetra ny atrehan'ny Madagasikara izany atao hoe teteza mihita izany raha irosoana kosa ny fifidianana fepetra marobe no tsy mbola tomombana ary teboka maro no everina fa mila azavaina isan'izany ohatra ny tsy fanarahan-dalàna mety ho hita amin'ireo kandida andray anjara eo ihany koa ny mahakasika ny tedibola ary indrindra ny fahadiovan'ny lisitra ho ampiasaina androany noho ny farana ny fanitarana ny fepotoana ny menseny isoratana anarana ao anatiny ho lisitry ny mpifidy io ho an'ireo vokitany mandidina ny 7 tapitrisa moa ny olom-pirenena efa voasoratra anarana ao anatin'izany mahakasika izay resa-pifidianana izay hiatrany tafapetraka ihany ny basketball kitapo mbola iraisana anapian'ireo firenena sy rafitra iraisam-pirenena any Madagasikara iray tapitrisa euro no arotsaky ny olona eropeana tahaka izay ihany koa no fandraisana anjaran'ny Frantsa ankoatra azy ireo dia efa nilaza ny fahavononany androtsaka ao anatin'ny fitohana ara-bola ity ihany koa i Allemagne ireo no isan'ny vaovao lehibe io ariva io arahantsika eto amin'ny lojite ihany andindininy makasika izay dia fahavonona ny sary fa lafim-baovao hafa kosa tao anatin'ny telo taona ny fanesy tsy namoaka vola ilain'ny biraom-pirenena miady amin'ny famarinana olona na ny BNLTEH ny fanjakana araka ny tatry ny fanjakana amerikana manoloana ny famarinan'olona taona 2020 maneho ny aiainy manoloana ny firaisana tsy kombakomba andireo mpiasa fanjakana amin'ireo tranga misy ny departementa amerikana tao anatin'ny roa taona farany ihany koa tsy nisy fanambarana fanenjehan'olona noho ny famarinana olona na dia nilaza ny fanjakana fa nisy raharaha 80 no adiadiana mijanona hatrany ao anaty sokajy fanaraha-maso faharoa i Madagasikara tao anatin'ny taona roa nifanesy fanambanazavana tsy manaraka ireo fenitra kely indrindra takiana amin'ny ady amin'ny famarinana olona ny governemanta malagasy hoy ny fanjakana amerikana tao anatin'ny tatitra mahakasika ny famarinan'olona taona 2020 na dia misy aza ireo ezaka ahatratrarana izany navoakany ny fiandohan'ny volana jona tao anatin'ny telo taona ny fanesy tsy namoaka ny tahiry ilain'ny biraom-pirenena miady amin'ny famarinan'olona na ny BNLTEH ny fanjakana ny tentina 17 tapitrisa ariary nefa ny vola no faritany tetibolam-panjakana taona 2020 ho an'ity birao ity
Nous n'y tifons pas en boule. Voilà, terrible en affaire, n'y a qu'à bien ni assamandjaran ni bien le TH. Nous isan. Mais ni à moi ni fanzakana évolue aux États-Unis. Indien jawan ni fan piano en chef pirenen. Voilà, far jawan ni tant à terre à jam ni dimembro pour Isany itoerany ayan'ny fanjakana amerikana ny firaisana tsikombakomba ny mpiasa mpanjakana amin'ireo raharaha famarinan'olona misy eo amin'ny endriny maro nanambara fanaonao fanadiadiana mahakasika ny tranga 30 ny governemanta malagasy tsy misy ny filazana ampaibe maso fa nisy olona noenjehina nanomeloina mahakasika izany tsy nisy olom-panjakana natao fanadiadiana nanoenjehina nanomeloina hoy ny departementa amerikana kanefa isan'ny manakana ny asan'ireo mpitandro ny filaminana ny kolokolo sy ny firaisana tsikombakomba ataon'ireo mpiasam-panjakana amina raharaha eloka famarinan'olona izay mila atao laharam-pahamehana ny fijerena azy Goragora ihany koa ny fampianana ny lalàna larana 4:40 tsipika 40 entanin'ny fanjakana amerikana ny anavaozana izany tokony itovy amin'ny sazy omena ireo izay voeloka tamina eloka bevava toa ny fanolanana nafakana ankery ny sazyndrotra tehaka nanamarin'olona fenotaona raha ny sosikevitra naroso ity fampianan-tsazy ity sy ny fanenjehana ireo voankasika izany toy ireo mpiasam-panjakana no entanin'ny États-Unis ny anamafisana izany Nahazo fahafahana vonjimaika omaly alina kosa Ijabotu Joselina, talia jeneraly mpisolo toerana ao amin'ny KNAPS, mbola tsy fantatra mazava atretiny vesatra hiampangana azy. Ampiatra ny servisy minimum kosa ny mpiasan'ny KNAPS manomboka rampitso araka ny fampitam-baovaon'izy ireo. Ahina iteraka nikorontana indray, anefa izany satria maro tamin'ireo zokiolona no tsy nankasitraka izay fanapaha-kevitra izay fanampim-baovao. Mitoy ny hetsika ireo mpiasa, dingana fa tsy tanjona ny famoahana ny Ijabotu Joselina, talia jeneraly mpisolo toerana ao amin'ny KNAPS. Mbola manan-kery avokoa ireo fitakiana toy ny valim-panadiadiana ny raharahan'ny KNAPS tamin'ny 2020 mahakasika ilay vola 140 miliara voahodinkodina tao amin'ny KNAPS. Eo ihany koa ny mahakasika ny restriction budgétaire izay nanaovan'ny syndika ny mpiasa fitakiana. Ary ny tokony hanaovana famindram-pitantanana eo amin'ny talia jeneraly sy ny talia jeneraly mpisolo toerana. Na izany aza, nanapa-kevitra ny ampiatra ny servisy minimum ny mpiasa ho an'ny raham-piso hatramin'ny alarobia ho avy izao ka voafetra ho amin'ny 8 hatramin'ny 10 maraina ny fandraisana. Mazava ho azy koa fa mitohy izany ny hetsika satria mbola dingana izay fa tsy tanjona. Ny tanjona moa izany dia fampisehoan'ny ny mpiasan'ny KNAPS rehetrarehetra hoe ahoana ny manarak'izay, ahoana ny raharaha 2022, ahoana ny manodidina an'izay. Izay no midika fa na izany na tsy izany ary dia nanapa-kevitra teo anivon'ny AGE ny mpiasa rehetrarehetra mba hisian'ny servisy minimum rapitso aloha amin'ny 8:40. Petraka foana izany ny fangatahana mazava ho azy momba ny zavatra betabe. Ny zavatra hoe mety hoe angatahana akaiky izao ohatra, mety hoe azo fahana akaiky, dia ny restriction budgétaire izay menjady amin'ny KNAPS. Androany no efa nahenona ny fisian'ny servisy minimum raha ny nambarany zokiolona. Marobe ireo nitoby tetsy amin'ny KNAPS ampefiloha raha vantany vaonarefa nahazo fahafahana vonjimaiky Ijabotu Joselina. Fandriradirana hatrany anefa no iainandreto farany raha ny fitarainana. Nambarano tsy ampy azy ireo ihany koa ny ora roa natokana andraisana azy ireo. Manainy amin'ny mety sy ny fanararaotana amin'ny endriny maro, ny latsakemboka alohan'izy ireo amin'ny KNAPS ihany koa, ny zokiolona manoloana ny vavao maro miely. Zao ny certificat. Certificat de vie tsy maintsy aterina indroa isataona. Zany hoe isaky ny semestre zany lay izy indroa. De janvier sy mois de juin. Rehefa tapaka indray mandeha fotsiny nefa tsy manadiny ndray indraindray a, dia tonga dia tapaka le fisotrondronona. Dia raha ivolana orinany indray zany a, vo mahazo an'le vola. Ka manahirana be anay zany a, reto rehetrarehetrareto zany a, dia naheno an'le hoe misy servisy minimum matompoko a. Dia tonga daholo ny rehetrarehetra nanatitra n'ity zavatra ity nefa ny a tsy raisin'zareo fa hoe rapitso indray dia ny zavatra angatahanay a mba
ni belana zany ny pensionnay satria aminay hoe atao tantely afadrakitra ny volanay atao amin'ny knapsa zay tsy mamahatsombotsombo zany volanay aminay hoe misy 11 milliards alaina ny belana any zay anefa tsy mba mahazo amin'izany nefa firy taona ny andronenana fahatanorana lanitra atao amin'ny atao ampiasana dia anaovany any cotisation matoy zay ohatran'izao dia ny akatahanay koa mba hoe mba ho alefa isam-bolana le pensionna de kely ary satria iasa telo volana ala izy a mbola sy tonga akory ny telo volana dia efa lany any ampanodinana efa nanolona trosy zay atra amin'ny androany izany mbola miato aloha ny fampandehanan-drara rehetra eo anivony knapsa manerana ny nosy iankina amin'ny hetsiky ny mpiasa kosa ny fivoaran'ny toedrara hatramin'ny io alarbi voalaza ho ampiarana ny servisy minimum mura ny fanazavana tsara ny manamarika efa mahatratra hatramin'ny 1 milliard ariary isan'andro ny fatiantoka eo anivon'ny knapsa rehefa manapaka asa tahaka izao andrasana hatrany ny toy ny raharaha mialohan'ny anoizana ny fampahalalam-baovao dia andeha anaraka dokam-barotra isika tapany faharoa ny fampahalalam-baovao manoloana ny fampidirana amponjy ny vadintany maître Rakotonatoandro Kanto tany Mahajanga nanao fanambarana mitakiny amoana azy tsy misy atakandro ny olafitry ny vadintany sy ny mpanao lavanty miantso ireo tompony andraikitra rehetra voakasika ny raharaha izy ireo mba hanaja ny lalàna tsy mitombona ny fitoriana hoy ny mpikiamban'ny olafitra indrindra ny fanarotam-pahefana tamin'ny antony nitoriana io vadintany any Mahajanga io mpanatanteraka didim-pitsarana no asan'ireo vadintany raha ny fanazavana hatrany efa hetsika fanairana iny fanakatonana ny birao manerana ny nosy nataon'izy ireo homaly iny fanafanazavana raharaham-pitsarana roa no narosony mpitory tany amin'ny fitsarana any maître Rakotonatoandro Kanto araka ny mpisolovava ny olona voankasiky ny raharaha iray amin'ireo ny fanantonan'izy ireo ny fitsarana ady maika ho an'ny famitsarana ny fanaovana lavanty voasaringotra ao anatin'ity raharaha fanaranaotam-pahefana ity ihany koa ny vadin'ilay vadintany araka ny fanazavana ny entin'izy ireo ny fananana natao sy vita amin'ny fotoana io moa dia fiara anankiray katokatra dia tonga dia efa nametraka ny datin'ny lavanty ampahabe maso ny vadintany a tamin'izany fotoana izany teo moany no niazakazaka nakanay ho mpiaro azy a andriamatora za version el dia nanapa-kevitra fa raharaham-pitsarana anankiroa no ampidirina ny voalohany a dia fangatahana any amin'ny fitsarana ady maika fanatsarana na fanajanonana an'io lavanty io ny raharaha faharoa dia fitoriana an'lay vadiny sy lay vadintany a miaraka miasa tamin'lay vadiny a noho ny fanararaotana andraikitra zany hoe abus de fonction sy noho ny fahazahoana tombontsoa amina fanararaotana andraikitra na hoe bénéficiaire d'abus de fonction ankilan'izay anefa nanamafy ny olafitry ny vadintany sy ny mpanao lavanty fa tsy mbola nisy daty nivoaka manoloana ny fanaovana lavanty an'ireo entana fantatra fanogiazana melon'ny olafitra rahateo ny tsy fahatomombana ny vesatra iampangana ny maître Rakotonatoandro dia ny fanarotam-pahefana izany tsara manamarika fa ny huissier de justice dia officier ministériel fa tsy agent public ny any anaty plainty any anefany a dia abus de fonction no hitoriana ny maître Kanto izay abus de fonction zay a dia tsy mahakasika mihitsy raha araky ny lalàna ny officier ministériel dia nanao moa fanairana izahay a teo anivo chambre national ny mba tsy niasa zahay a nanao greve nandritra ny omaly dimin'ny fahadimin'ny volana juillet omaly zany dia arakaraky ny fivoaran'ny toedrara zany no andehanany zavatra ho ataony chambre national takian'ireo vadintany noho izany amoahana tsy misy atakandro ity mpiara-miasa amin'izy ireo ity azo enjena ny vadintany saingy misy fepetra maro zerena vao afaka miroso amin'izany hoy izy ireo tsy nomena asina ihany koa ny olafitra tao anatiny ity raharaha ity miantso ny mpiantsehatra rehetra analadalana ihany koa ny olafitra efa hetsika fanahiana ny fanakatonana birao nataon'izy ireo ny alarbi 5 jolay tamin'ityka ity resantsika ity anefany a ny chambre national ny madagasikara ny huissier de justice madagasikara tsy mbola naharay taratasy avy any amin'ny procureur général Mahajanga mikasika an'io raharaha io zany hoe
tsina pafatarana zany zao misy le fanenjehana tsina pafatarana zao ina le antrana enjehana tsina jaina le fotoana iray volana tokony hahafahanay mame ny hevitry ny chambre zany mikasika an'le fanenjehana raha tokony hoarovana zay any dia lasa enjehana ary somary voadona ihany no isie eraka madagasikara hoe miasa ny huissier an dia rehefa miasa ny huissier dia ny fanjakana sy ny fitsarana zay maniraka azy hiasa indray no manenjika azy dia eo zany mahatonga an'le hetsika ataon'le huissier tsy hoe tsy azo enjehana ny huissier na tsy azo sasiana ny huissier raha ohatra sanatria n'izany misy tsy mety ataony huissier afaka enjehana ny huissier fomba harahana le lalàna ary zay ihany ny zavatra tena takian'ny huissier any hoe omeo an'ny huissier ny fangatahany ny fiarovana azy amin'ny asany a omeo anazy ny soany atsaina ny soany amma izy hoe officier ministériel anazy satria izahay huissier no asainareo manatanteraka ny didy a dia izay huissier mba omeo koa zay le antoka ho anay ahafahanay manatanteraka ny didy ho anay ho an'ny olona zany zy miasa miady any fitsarana raha tsy aivona tamin'ny sivy amby roapolo jona teo no nampidirina amponja vonjomaika imetrarakotona toandro kanto ny tendrom-pitsarana misana ny ady amin'ny kolokoly na ny pak no nisahana ity raharahana fanaharao tapahefana ity lafomba vao hafa kosa tapa-kevitra ny iverina amin'ny fanondranana omby makany ivelany indray ny fanjakana ankehitriny rehefa nampitsahatra izany nanomboka ny volana janoary 5/24 vao tonga teo amin'ny fitondrana ny filoha fa hoe ampirongatra ny alatr'omby izany isy ny fakan-kevitra manoloana izay fanondranana omby izay ho atao any amin'ny faritra anosy sy androy efa tamin'ny taona 5/24 niteraka ny tetika sa bovima natsangany smtp tsy an'ny fanjakana izy io fa orinasa tsy miankina nahazo toana arabola tamin'ny banky iraisanmpirenena ny taona 8/24 ampirongatra indray ny alatr'omby ny fidirana amin'izany manginy fotsiny ny tsy fampian'ny omby ho an'ny malagasy araka ireo fanehon-kevitra maro ny voaka an-tambazotra manoloana ity dingana vaovao ataon'ny fanjakana malagasy ity efa nanomboka andro vitsivitsy lasa izay ity fankan-kevitra ao amin'ny faritra anosy andro ity mahakasika ny fanondranana omby makany ivelany navoaka ny filan-kevitry ny ministra aomaly anton'ny fankan-kevitra ny ijerenany hevitry ny mpiantsehatra ifotony amin'ny anekeny na tsy ny fanondranana ena vokarin'ny orinasa bovima teraka tamin'ny taona 5/24 ny bovima bonne viande de madagascar iray vondrona amin'ny smtp orinasambahiny nahazo famatsiam-bola $7 avy amin'ny société financière international na ny ifc any banky iraisanmpirenena ity tetikasa ity tamin'ny taona 8/24 saingy vao iray volana ny asana ny vidy omby tany amin'ireo tansa no sakatany fitondram-panjakana ny fahafahany manondrana enomby sy omby tamin'ny alalan'ity didim-panjakana laharana 5/24 tsipika ohatra 19 ity nivoaka ny iraika amin'ny 30 janoary 5/24 tapabolana mahery taorino nandraisan'ny filoha razoelina fahefana tamin'izany fotoana isan'ny alaolan'ny filoha ny firongatry ny alatr'omby ho ateraka ity fanondranana makany iverany ity dimitaona aty aoriana iverina amin'ny fanampahan-keviny indray ny fitondram-panjakana mikasany anokatra ny fahafahana manondrana ena makany ivelany izay nahazo tsikera tany an-tambazotra vao nivoaka nidika ho fitomboan'ny alatr'omby ny tetikasa hoy ity fanehon-kevitra iray ity nitondra fanamariana ho an'ny banky iraisanmpirenena ihany koa fa toadrano isaky ny faritra ho an'ny jirama no ilaina manafatra vary fa manondrana omby hoy kosa ny fanehon-kevitra nentiny rasoa miaramanana erity nazaref ringana tsy ampy ny malagasy noho ny asandalo aza ny omby hoy izy tsy maharaka ihany koa ny omby alefa isan'andro miazo ny renivohitra mpanjifa voalohany izany omby 100 isan'andro eo no ilaina Antananarivo araka nitatitry ny ministra ny fambolena sy fiompiana ny taona 2020. Miankina amin'ny valin'ity fankan-kevitra ity indray izany ny ho avy ny tsenan'omby makany ivelany izay ny fanjakana ankehitriny ihany no nampiato izany vao tonga teo amin'ny fitondrana ary mikasa amerina izany indray volana vitsy mialohan'ny fahataperan'ny fotoam-piasany fanatanjahantena nahazo fankatoavana avy amin'ny filan-kevitry ny ministra ny ananganana orinasa mpanjakana manokana isanany fitantanana ny kianja bare araka ny datitra farany izany no natao dia mba hiantohana ny fikojakojana ny kianja amin'ny fomba manara-penitra ny taona 2020 no efa nandrenesam-baovao ny mahakasika izany antenaina ivoaka tsy hoela kosa ny delegasiona andrafitra ny fitantanana fanampim-baovao mahakasika izay
Ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana no mitantana ny kianja ny Barré amin'izao. Ho ankindra amin'ny Société de Patrimoine kianja Barré SA kosa ny fitrandrahana, ny fiarovana, ny fikojakojana, ny fampitaovana ary ny fitantanana ity fotodrafitra sagoavana ity, aorian'ny fitsanganan'ny orinasa, araka ny fampitam-baovao avy amin'ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra omaly. Orinasa tsy nitonona anarana izay ahitana fandraisana anjara ny fanjakana ity Société de Patrimoine kianja Barré SA ho atsangana ity araka ny tatitra. Ka ny 57% amin'ny petrabola no an'ny fanjakana raha ny kommuna Antananarivo renivohitra izay tompon'ny tany kosa ny 50%. Tsy ivina fa efa nisy resaka mahakasika ny amin'ny ametrahana rafitra vaovao amin'ny fomba hitantanana ny kianja tamin'ny taona 2020 taoriana kely nanokanana ny fodidrafitrasa. Natsidika tamin'izany fa isy fandraisana anjara ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana ary ny kommuna Antananarivo renivohitra ny fitantanana. Mbola tsy fantatra kosa nefa treto ny delegasiona andrafitra izany. Fa tsy mahasana anisan'ny tanora miditra amin'ny sehatry ny asa ny fampananana asa miforona eto amintsika, hanika marobe ireo olona tsy anasa sy misedra fahasahiranana lalina. Betsaka nefa nisy fanararaotra tokony hositrahan'ny tanora saingy maro amin'izy ireny no tsy mahalala izany akory. Izany indrindra no antony karakaran'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena etsika Youth Corner mba hisokafan'ny tanora amina sehatra maro lafy. Etsika izay ahitana zaratra kefa mba hampitombo ny fahaiza-manao sy ny fampananana asa ho an'ny tanora ihany koa araka ny fanazavana. Efa misy ny zaratraikefa ohatra ao anatin'izany hoe misy ny fampiofanana eo no eo a manao arina mamitsitsy na arina ekolojika charbon ekolojika hoy isika. Izany hoe rehefa tonga eo izany ilay tanora mivoaka eo izy tonga dia mahafantatra hoe ohatra ny ahoana ny fomba fanamboarana charbon ekolojika. Ohatra koa hoe ny eo amin'ny resaka sakafo ohatra dia ohatra fotsiny mitanisaiko hoe fanamboarana paty gasy ohatra. Tonga eo izany izy dia mahita mihitsy hoe ohatra izao miainga amin'ny lafarinina dia ohatran'izao ny fiafaran'ny paty a eo ambonin'ny vilia efa masaka. Izay izany amin'ny akapobeny no zavatra atolotrintsika ny tanora mandritra ny 2 andro fa 7 sy 8 volana jolay ao amin'ny kianjan'ny Barré. Hitrangana lozam-piarakodia indray tany amin'ny lalam-pirenena fahatelo amby telopolo tapania izay mampitohana ambondromamy sy tsara tanàna. Ankizy vavy kely 6 taona sy zaza 13 volana no maty vokatry ny tsindrina azo azy ireo tao ambany entana nentin'ilay fiarabe mpitatitra. Ankoatra izany, olona 4 no naratra mafy ary mbola tsavoina ao ambondromamy amin'izao fotoana. Araka ny fampitam-baovao avy any amin'ny toerana dia ireny fiarabe sy motocross ihany no azo ifamezivezena amin'n'ity lalana ity noho ny aratsiny. Fanadihadiana. Fiara lehibe mpitondra entana iray no niarandoza noho ny aratsian'ny lalana tany amin'ny lalam-pirenena 13 A ampahandalana tao Bekajiba Morarano kaominina Saribaratra izay toerana iray 50 km miala ny tsara tanàna no nisehon'ny loza. Voatsindry ny entana nentin'ity fiarabe ity ny mpandeha tao anatiny mariana fa entana toy ny balana friperi, bidon feno solika, kajoana labiera sy entana hafa no isany nameno ilay fiarabe. Tafavoaka velona ny ankamaroan'ny mpandeha saingy mpandeha enina kosa no voamarina fa tavela tao. Noho ny tsindry mafy nahazo azy ireo dia namony ny roa tamin'izy ireo izay ankizy vavy kely 6 taona ny iray ary zaza 13 volana ny faharoa. Ny 4 ambiny kosa naratra mafy ka nentina ao amin'ny hôpitaly Ambondromamy ary manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Araka ny nambaran'ny iray tamin'ireo naratra izay efa any amin'ny hôpitaly dia 20 eo ny isan'ny mpandeha tao anatin'ity fiarabe tradoza ity. Nilaza izy fa nifangaro tao ny entana sy ny mpandeha nandritra ny di. Nidina teny antoerana ny zandarimaria nijery ny zava-misy ary nanomboka hatry ny omaly ny fanadihadiana. Araka ny fampitam-baovao any antoerana dia isan'ireo lalam-pirenena ratsy indrindra ny RN 33 A mampitohy any Ambondromamy sy tsara tanàna. Noho io dia tsy misy afa-tsy ny fiarabe sy ny motobe mahazaka lalan-dratsy ihany no azo ifamezivezena.
La fukukua ni sana pita tera na wani tikala za nakudia randu iti, kala safto wan pita tera na wani ndwe tsi menti mila izani, ni fiarabe, taaka iti ni aranduza iti. Tava vyerneto mni fampalala mbovo isika, vavo vyerni Canal 7 Events, mitu ya chan ni etzika les astubak, etzika ze karakani Canal 7 Events, wanjo tanura yachika ni fanadina panzaka na bakalurea, afaku afku, ireo tunga na natchika ni kujwa ni anjwani, marbeni paikiatsi tula na vuarai, evierna anampi betaka amni fiatiana ni fanadina na izani, ui izi ireo, pampiana chamartiana si zaja rarateo, nu nufantena na anjai anzara amni zani etzika izani, fanam panazavani. Wafaka bakenora sefu amen wafaka bakenora sefu amen wafaka bakenora sefu amen wafaka bakenora sefu Ni taranja science economie sociale anuna totetsem ni plaza ampeflu nanditini etskalezas du bac and round tonto loinjo afa potantere kiropiana chatunga nanatchika ni famtina na farani maro beni tombotso azo tamin'ny fanatsiana ity taranja ity ho izy ireo. Everna sady fa anampy betsaka amin'ny fiatrehanan'ny fanadinana ihany koa izany. Hitako nanampy anahy be le izy, le zavatra nitranga tao zao a, vao manomboka dia resaka metodologia, dia avy eo manome resume le prof avy eo, dia avy eo mahazo mametraka question avy eo. Sachez les easy matières de base n'est sérieux SAE de Bawe Bawe Mila Fanmana la bébé coucou. Dawe Fanara Kataram le Tania Penara Nayante. Wasabe. Ten Sabatara le easy. Ten Sabatara le easy. Asa una connaissance en Bolatiazo à Tania Penara na fa. Nisse tat for it. Tena ilaina fa lesany sady misy resume ana lesina tote sady misy astuce mbola tsy tamitsy. Mahay be le fampianatra de ohatrany on a acquéri beaucoup de choses zany de dapiany zavatra vaovao eny efa betsaka ihany nataony tany ampianarana fa taty zany ohatrany nahazo fanazavana fanampiny azo tsara le izy amin'izao. Sy mifanaraka tamin'ny eritreritra aloha le izy ohatrany hoe mieux arany ohatrany hoe tsara kokoa zany no ny eritreretiko le tany joany. Manandanja be ho an'ny mpianatra ny fanatrehana ny faradoboka izay fotoana natao hizarana ny paikady sy ny pitsopitsony samihafa rehefa atombotra tahaka izao ny fanadinana hoy ny mpampianatra. Betsaka ireo fanampipahalalana afaka hifampizarana. Manampy betsaka amin'ny fanalana raritsaina ihany koa ny fotoana tahaka izao. Stress le izy zay anisan'ny zavatra nyzahana natao androany tamin'ny voalohany aloha zareo a nysalasala be ametraka fanontaniana. Tena nasaina izy hoe apetrao ny fanontaniana fa zao no eto a dia hitanao hoe rehefa misy anakiray mametraka dia misolagera zareo hoe afaka manazava le point tsy voasava. Stressant le baka fa tsara le izy raha na tsara ny lesona fanempianarana rehetrarehetra miampy an'ity astuce kely zay le azo du baka astuce napiny azo du baka taty dia hitako hoe tokony ho tafavoaka ny ankizy tsara ny zavatra rehetra. Ny taranja SVD ho an'ny sokajy CCD indray no atao ho an'ny rampitso maraina. Matematika kosa ho an'ny sokajy D ny tapany ariva. Mpampianatra zadra rasy ampitraika efatrany no ifampizara fahalalana amin'ny mpianatra mandritry ny etsika lezas du bac. Entanina hatrany ny rehetra hiatrika ny fanadiana mpanjakana bakalorea ho avy anatrika izany. 034 60 981 32 038 81 348 27. Fa mahakasika ilay resaka basket fond efa natsidika tany am-piandohana teo ny ena ho ray tapitrisa euro ny fandraisana anjaran'ny vondrona eropeana ao anatin'ity basket fond kitapom-bola iraisan'ireo mpiray ombonantoka teknika ho fanohanan'ny Madagasikara ao anatin'ny fifidianana. Mahatratra ira tapitrisa euro ihany koa no arotsaka i Frantsa ary tombanana tsy fanalavitra amin'izany any Allemagne.
Ao anatin'ny fanomezana ity fanampiana ara-bola ity dia mitakiny anaovana ezaka amin'ny fanarahana ireo fanamariana avy amin'ny iraka manokana izay anao tatitra ny fifidianana farany teo ny vondrona eropeanina. Ny fampahaleovantena ara-bola anisany ny ametrahana ireo rafitra miaino demokrasia tahaka ny HCDDED amin'ny alalan'ny fanendrena ireo mpikambana vaovao. Nisy fisalasalana teo amin'ny nanekendreo sehatra iraisam-pirenena ny fanohanana ara-bola sy ara-teknika isy fahasamihafana nefa izay fandraisana anjara izay raha jerena ny dimy taona lasa. Araka ny fanazavan'ny Isabelle de Latre Bourget dia tsy iraka manokana no alefa anara-maso ny fifidianana fa manampahaizana vitsivitsy izany hoe hiena ny isany. Antony ny fahantaran'ny governemanta nanao ny fangatahana fanaraha-maso tamin'ny fohibe. Andrasany ity rafitra eropeanina ity fantatra ihany koa ny ezaka afa ataon'ny Madagasikara ananana fifidianana madio sy mangarahara. Iampitany amin'ireo maresaka avy any ivelany isika nandritra ny herinandro ny tombony korontana sy ny trangana fandrombana tao France taorianina fatesan'ilay tovolahy magrebianina Naël tao Nanterre niparitaka tao anaty tambazotra sosialy manerana izao tontolo izao. Ireo horonan-tsary lazaina fa mampiseho korontana tao France ka nahatonga ny governemanta frantsay nanapa-kevitra ampiati ny fampiasana izany mandritra ny fotoana voafetra raha nambaran'ny mpitondra teniny governemanta frantsay. Niteraka resa be sy fanakianana avy amin'ny mpanao politika izany fanapahan-kevitra izany. Noho ny horonan-tsary nivoaka tao anaty tambazotra tserasera nampisehon'ny korontana sy ny herisetra taorianina fahatesan'ny Naël herinandro mahery izay dia nanao fanambarany ny governemanta frantsay ny talatalaza teo fa mikasa ny ampiato ny tolotra ao amin'ny tambazotra sosialy raha mbola mitohy ny herisetra any an-toerana mifandray amin'ny tsitranga ity. Nanamafy ny filoha frantsay Emmanuel Macron nandritra ny fivoriana nataony alarobia teo fa raha mbola mitohy ny korontana dia ho atsahatra mandritra ny fepotoana voafetra ny fampiasana tambazotra toy ny Snapchat, Facebook, Telegram sy ny sisa. Voalaza mantsy fa ny fampiasana ireny tambazotra ireny no nandrindra ny tetika ireo mpanakorontana ka nanome vahana ireo fandrobana sy fanimbana foto-drafitrasa ary herisetra tanatina fotoana fohy. Niteraka tsikera avy hatrany avy amin'ireo mpanao politika frantsay maromaro ity fanapahan-kevitra noraisin'ny governemanta ity isan'ireo nampitandra ny fanohitohinana ny demokrasia ao anatin'izany ohatra ny depute izay miaradi amin'ny fitondrana. Raha ny fantatra dia mikasa androso lalana vaovao mifehy ny fikirakirana aterinety sy ny nomerika eo anatrehan'ireo mpanao lalana ny governemanta manoloana izao fahasarotan'ny fikasany anakatona ny tambazotra ao Frantsa izao. Lolavin'ny fitsarana avon'ny Johannesburg ny fitoriana manokana an'ny filoha Cyril Ramaphosa napetraky ny filoha teo aloha Jacob Zuma tsy ara-dalàna ary tsy manaja ny lalam-pandrinana ny fitoriana nataon'ity filoha teo aloha ity hoy ny fanapaha-kevitry ny fitsarana avo. Toroan'ny Jacob Zuma ho tsy mandray andraikitra manoloana ny adisoana nataon'ny mpampanolalana Billy Donner ity filoham-pirenena ankehitriny ity. Africa News. Nanantona ny fitsarana avo ao Johannesburg, Afrika Atsimo ny filoha teo aloha Jacob Zuma no lavin'ity fitsarana ity ny fitoriana napetrany mahakasika ny filoha ankehitriny Cyril Ramaphosa. Milaza ity fitsarana ity fa tsy ara-dalàna ary tsy mifanaraka amin'ny lalam-pandrinana io fitoriana manokana nataon'ny Jacob Zuma io. Anton'ity fitoriana ity ny ambarany fa tsy fandraisana andraikitry ny filoha Ramaphosa nanoloana ny adisoana nataon'ny tony mpampanolalana Billy Donner ka amin'ny Jacob Zuma lasa piretsy kombakomba amin'ilay tony mpampanolalana i Ramaphosa satria ny tazampotsy ny zavanseho. No mafisy ny filoham-pirenena Cyril Ramaphosa fanomeny an'ny ministry ny fitsarana ny raharaha anjaran'ity farany no nandefa izany any amin'ny Legal Practice Council na ny filan-kevitry ny fampiarana ny lalàna. Raha nilaza aza ny fitsarana fa hafahafa ny tsy fisian'olona afaka nanara-maso izay ny afaran'ny fandrahana figiazana nobakon'ny Cyril Ramaphosa tamin'ny aogositra iray amby roapolo sy roa arivo kanefa tsy afaka ilazana azy omeloka ny vesatra hiampanganiny Zuma azy. Everin'ny fitsarana fa manana hevitra ambadika azy ity filoha teo aloha ity raha nirosotra amin'ny fitoriana.
Tsy notoriana izy ka mizoma kosa ny feministe ny fitsarana io. Efa nolava ny fitsarana avy tao Pietermaritzburg ny fitorinana tao ny Jacob Zuma. Miantefa ho an'ny Billy Donner ilay mpampanolalana. Sy mpanao gazety mpanao fanadiadiana fanatsika fonana iray. Ity mpampanolalana ity izay efa notorian'i Jacob Zuma fa namoaka tsy ambaratelo ara-pahasalamana mahakasika azy tany amin'ny haino aman-jery. Manenjika an'i Jacob Zuma amin'ny raharaha kolokolo ihany koa nefa ity mpampanolalana ity. Mialohan'ny isarana dia andeha ho aroso aminao vetivety ny vinany mitotoetry ny andro ho an'ny rampitso Zuma 7 Jolay. Efa mahazatra dia any amin'ny tapany avaratry ny nosiny no anomboana izay vinany mitotoetry ny andro izay hibalika ny masoandro any Diana sy Sava 20 degré Celsius hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripany. Hibalika ihany koa ny masoandro any Boeny, Sophie, Melaky ary Betsiboka 20 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripany. Manaloatra mangoro analanjiro ary atsinanana isy ny rotsakorana 5.0 degré Celsius hatramin'ny 5.0 degré Celsius ny maripany. Ho an'ny bongolava analamanga itasy ary vakinakaratra hibalika ny masoandro 2 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripany. Ho an'amoromany isy matsiatra ambony hifandimby ny rahona sy ny masoandro hibalika koa ny masoandro ho an'ny Iorombe, Vatovavy, Fitovinany ary ny faritra atsimo atsinanana 30 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripany. Ary farany ho an'ny Menabe sy Androy hibalika ny masoandro ho maloka kosa ny andro ho an'ny faritra atsimo andrefana sy ny faritra anosy 40 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripany. Dia iny vinany mitotoetry ny andro ny tompoko lahasitompo kovavy no mamana ny fampanalam-baovao tamin'ity alina ity mankasitraka fenoanao nanaraka izany hatramin'ny farany fialoma tompoko. Actualité unique, dynamique et renversante dans le JT. Batimax. Une remise à la caisse jusqu'à 15% dans tous les magasins et 20% sur tous les carreaux. Batimax, la qualité au meilleur prix. Monte plus, misem tirun maras usaftianan. Monte plus. Mateza Tolla Manul Chanao, Ijewentana Azwant, Kasimura Ndinjawam, Tolondule, Galvabak, Tuilsiam, Amlux, les fils de Noaz. Mateza Tolla, Wamni Fanurena Namar, Chassi Matez, Amnividin Tenonra.